Hotanterahana manomboka ny 19 ka hatramin'ny 17 septambra izao ny hetsika foara iraisam-pirenena na ny FIM andian'ny 15 izay tanterahana etsy amin'ny zone Forelo Tanjombato. Hiavaka ny FIM amin'ity taona ity satria ankoatra ny fanarenana ara-toekarena dia hisy ihany koa ny fiarovana ny tontolo iainana izay songadina amin'ity hetsika ity, iarahana amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy. Fanadihadiana avy hatrany iarahana amin'ny Jimmy Maradaniel sy Mamra Samoely. Iavaka ny andian'ny 15 ny foara iraisam-pirenena na FIM amin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Na dia teo aza ny krizy ara-pahasalamana dia nahitana fitombonana isan'ireo mpandray anjara izay eo amin'ny 50% eo hatreto izay miparitaka amin'ny trano eva miisa 50 sy 100. Ny 77 isan'izato ireo mpandray anjara ihany koa dia vaovao avokoa izany hoe tsy mbola nandray anjara tamin'ny FIM. La 73% amin'izay olona mandray anjara, olona vaovao, mpandraharaha vaovao. Dikany izany a, le vaovao ireny a, na tonga hoe nitombo le olona mandray anjara. Ary izay olona efa mahafantatra hoe ohatranino izany FIM izany, efa tonga a, dia zavatra vaovao no hita ao. Satria be dia be ny olona mbola tsy nandray anjara teo aloha. Donc aingany efa mametraka ny tena manosiky ny croissance amin'ny secteur privé. Ary raha tsy nisy zay toetsaina vaovao zegny avy an'ireo ministère ireo, tsotra kely ara dia tsy vita mihitsy ho FIM io, tsy vita mihitsy. Azo atao tsara ny mitondra fampandrosoana ao anatin'ny fanajana ny tontolo iainana, hoy ny talen jeneraly ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy izay manoana sy mandray anjara ao anatin'ity hetsika ity, ary songadina ao anatin'izany ny resaka energie alternative ao anatin'ny symposium izay atao mikasika izany. Fiaraha-miasa amin'ireo secteur privé ireo dia anisan'ny tanjona anankiray, ary tsy maintsy ho atao mba tsy hahatonga fieritreretan'ny olona tsony hoe sakana. Ho an'izany hoe fandrosoana izany a ny resaka fiarovana ny tontolo iainana. Dia ao anatin'izy io izany a misy le symposium énergie alternative au charbon de bois izay hoe zahana ho atao ao anatin'ny FIM ao anatin'le hoe espace to green. Ny tanjona ao anatin'izy io a dia tena hoe fampahafantarana fa maro ange zany énergie alternative na hoe angovo azo avaozana amin'ny resaka fandrahoana sy ny resaka hoe azo soly ny arina fandrehitra sy ny kitay izany eto Madagasikara. Nyteneny tao amin'ny FIM mateo moa izany hoe itsika dia tena manan-karena raha ara-boajanahary. Matetika nefa ny zavatra misy a tsy haintsika ny mampiasa an'ireny zava-boary a, lasa misy ny zavatra ataontsika hoe verivery fotsiny. Ao anatin'ny tanjona ao anatin'izany hoe fandrosoana lovain-jafy izany nefa dia anisan'ny tena hoe filamatra izany hoe zéro déchet, tsisy zavatra very izany fa miodina, afaka hodinao daholo izy ireny. Fa isan'ny songadina ao anatin'ny FIM andian'ny 15 ihany koa ny tontolo ny sarimihetsika, fa eo ihany koa ireo tanora mpandraharaha vao misontra na ireo start-up.